fetra, tsisy fetra. Andriamanitra mahay manao ny zava-drehetra. Mitomoera mamoavoa tsara, tsy mianjera sady tsy tara ny tarigetra. Tsisy fetra re. Tsisy fetra, tsisy fetra, tsisy fetra. Ny Andriamanitra mahay manao ny zava-drehetra. Mitomoera mamoavoa tsara, tsy mianjera sady tsy tara ny tarigetra. Itaro ny valako e. Zanak'Andriamanitra Tsy mandroso no halako e. Zanak'Andriamanitra ngeza be. Velaro ny faritra anjakako. Zanak'Andriamanitra ngeza be. Ampiakaro amin'ny fahefako. Itaro ny valako e. Itaro ny valako e. Zanak'Andriamanitra Tsy ngeza be. mandroso no halako e. Zanak'Andriamanitra ngeza be. Velaro ny faritra anjakako. Zanak'Andriamanitra ngeza be. Ampiakaro amin'ny fahefako. Itaro ny valako e. Zanak'Andriamanitra, zanak'Andriana. Tsy mba fady anay ho an'ny fitahiana. Sady lokasy re mateolojia. Tsy mba fady anay ny mahita fitia. Zanaka tsy manao tsinontsinona e. Manao tsinontsinona e. Loza ho ambinina fa tsy manina e. Andriamanitra ay tsy hita afenina. Andriamanitra tsy hita fesifesena. Itaro ny valako e. Zanak'Andriamanitra Tsy ngeza be. mandroso no halako e. Zanak'Andriamanitra ngeza be. Velaro ny faritra anjakako. Zanak'Andriamanitra ngeza be. Ampiakaro ny fahefako. Itaro ny valako e. Itaro ny valako e. Zanak'Andriamanitra Tsy ngeza be. mandroso no halako e. Zanak'Andriamanitra ngeza be. Velaro ny faritra anjakako. Zanak'Andriamanitra Ny ngeza be. herinao ano fahefako. Itaro ny valako e. Aza avela Jesosy e. Mètre zany izy miala. Any Tandridome izy 32. Any ambony ingy zany azo atao terrasse any. Terrasse any ka. Tsy tara ny tarigetra. Tsisy fetra re. Tsisy fetra, tsisy fetra, tsisy fetra. Ny Andriamanitra mahay manao ny zava-drehetra. Mitomoera mamoavoa tsara, tsy mianjera sady tsy tara ny tarigetra. Itaro ny valako e. Zanak'Andriamanitra Tsy ngeza be. mandroso no halako e. Zanak'Andriamanitra ngeza be. Velaro ny faritra anjakako. Zanak'Andriamanitra ngeza be. Ampiakaro ny fahefako. Itaro ny valako e. Itaro ny valako e. Zanak'Andriamanitra Tsy ngeza be. mandroso no Ray volana lasa ianao zay teto pasteur, hitanao ny zava-misy teto, ray volana aty aoriana indray io indray ny zavatra misy eo, inona no azo ambara? Ny azo ambara voalohany aloha dia misaotra ny mpiatafika 2007 sy ny fiangonana tsirairay avy izay mandray anjara ny fanorenana amin'izao fotoana izao. Dia tamin'ny ray volana farany izao tsika teny ambany no resaka na nanao ny interview nareo mpanao gazety. Dia ray volana taty aoriana indray efa tonga aty ambony aty amin'ny 6 metatra aty zany tsika amin'izao fotoana izao. Zany hoe isam-bolana zany dia misy zavatra miova foana zany eto ary miakatra foana le fandrosin'le asa zany. Dia zava-dehibe zany zay satria mampahery le izy ary hita misy hoe misy tanan'Andriamanitra miasa dia ampaherezina ny fiangonana rehetra eran'i Madagasikara sy tsika eto Antananarivo amin'ny ezaka sy ny hazakazaka izay ataontsika satria dia mandeha tokoa izy araka ilay toriteny moa dia hoe matokia an'i Jehovah fa izy no hiary asa fa miasa foana ny mpanao trano raha tsy Jehovah no manao ny asa. Dia isaorana koa ny teknisianina sy ny mpiasa rehetrarehetra eto an-toerana izay tsy mandry andro aman'alina tokoa zany manao ny asa ary asehon-dry zareo koa mba tsy hampiraviravy tanana ny mpiatafika 2007 sy ny fiangonana hoe mandroso ilay asa fa tsy hoe kory hoe tsy mandroso zany ilay asa fa tena mandeha tsara ilay asa zany. Efa manomboka manao ny tototra miakatra aty ambony zareo satria efa hanao ny dalle zany amin'ilay étage voalohany zany. Efa aty amin'ny 6 mètre zany tsika zao nijorojoro zao zany. Efa vitan-jareo aloha zany ny totohatra ahafahana miasa aty ambony. indray ny anaovana an'ilay dalle dia izay no isaorana an'Andriamanitra izany fa tena mandeha ny asa isam-bolana. Io moa raha nambarako isam-bolana izany dia mandalo aty foana mijery ny fandrosoan'ny asa. Na dia toa hoe any lavitra be any ara dia tsy maintsy mihazakazaka foana isam-bolana hoe eto ihany aloha isam-bolana mijery ny asa hoe mandroso tsara ve ilay asa sa tsy mandroso. Itaro ny valako e, tsy mandroso no halako e, velaro ny faritra anjakako, ampiakaro ny fahefako, itaro ny valako e, tsy mandroso no halako e, velaro ny faritra anjakako, mierina ho an'ny fahefako. Tena zanaka miasa fa tsy mitazana, eny an-danitra ho ahoan'ny fahombiazana. Hetsiketsika anao fa tsy de tare, hetsiketsika mamoa voa tsara. Zanaka tsy manao tsinontsinona, eo izaho ambinina fa tsy manine. Andriamanitra ahy tsy hita afenina, Andriamanitra tsy hita fesifesena. Itaro ny valako e, tsy mandroso no halako e, velaro ny faritra anjakako, ampiakaro ny fahefako. Itaro ny valako e, tsy mandroso no halako e, velaro ny faritra anjakako, mierina ho an'ny fahefako e. Ny farany ho voalohany e, tsy rambony fa ho lohany e, ho tahiny ianao raha mivoaka e, zay ataonao de mipoaka e, ho tahiny ianao raha miditra e, raha mikendry de mahatafiditra e, an-tanana an-dalana eny an-tsaha, ny tanana no manodidina, teny tsy miala am-bavana ka za tsy mandeha raha tsy ampy fanahy. Itaro ny valako e,